Nanavao ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny roa tonta ny banky BFVSG sy ny polisim-pirenena. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fanamafisana ny fiaraha-miasan'ny roa tonta izany fanaovan-tsoniam-piaraha-miasa izany. Vokany ary vita sonia ny fifanaraham-piaraha-miasa ary afaka handray ny karamany ireo polisim-pirenena, ary ara-potoana izany karama izany no afaka raisin'izy ireo, na ho an'ny lavitra na ho an'ny eto an-drenivohitra. Afaka azo tombony amin'ity fifanaraham-piaraha-miasa ity izany ireo polisim-pirenena. Ny fiaraha-miasa teo amin'ny BFVSG sy ny polisim-pirenena dia efa nisy efa 10 taona mahery tany amin'ny 2003 tany, ka ity androany ity zany karazany hoe fanavaozana, fanatsarana, satria misy offre be dia be zany vao ampiasain'ny banky BFVSG izay araka ny fahitana azy zany mety ahitana tombon-tsoa be dia be mihitsy. Tsy resaka za fa tsy ny hoe raha miasa amin'ny toerana anankiray tsisy agence BFV zany ny polisy anankiray ohatra, afaka manokatra compte izy ka amin'ny alalan'ny MVola zany no gereny le compte-ny. Iarahantsika mahalala moa zany polisim-pirenena, ny polisy natao hoe ho affecté amin'ny toerana maro, tsy ho voatery an-tanàn-dehibe ihany ny asa fa indraindray any lavitra amin'ny toerana tsisy agence hoa, de anisany zay mieritreritra hoe ahitana tombon-tsoa be dia be zany zay lafiny anankiray zay, fanatsarana, fanavaozana le fiaraha-miasa zany natao teto androany.